zato isanjato amin'ny olona mitondra ny otrikaretina VIH/SIDA no iarany fanilokiliana sy fanavakavahana. Izany dia mahatonga ny ankamaroan'ny olona mitondra ny virus io miafina ka mandositra ny fanaraha-maso ara-pitsaboana rehetra. Enjana ny toedrarà, mbola sarotra ho an'i Madagasikara ny anaisitra izany aretina mihoapampanjany. Izay no fanadihadiana entina aminao amin'ity herinandro ity ka manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Tonga soa ato amin'ny fandaharana alalino izay vokarin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Cool TV. 5,707,3 no isan'ny olona miaina miaraka amin'ny VIH/SIDA. Eto Madagasikara, mbola latsaky ny iray isanjato amin'ny vahoaka no mitondra ny tsimikaretina. Satria ny tsimikaretina VIH/SIDA dia mijanona ho resaka fady eto Madagasikara, maro ny olona tsy mahalala ny momba izany akory. Ny teny hoe VIH/SIDA dia azo alavaina hoe virus d'immunodéficience acquise. Ny anaran'ilay aretina dia efa milazalaza amintsika ny mombamomba azy, izany hoe ny hery fiarovan'ilay olona mitondra ny tsimikaretina VIH/SIDA dia miareraka ary ny herim-batany dia voafetra amin'ny fiadiana amin'ny aretina isan-karazany. Ny otrikaretina VIH dia misy fiantraikany amin'ny hery fanefitra, fiarovana voajanahary amin'ny vatana. Raha vela tsy voatsabo dia mety hitranga ny aretina maro samihafa. Ny aretina mifindra toy ny bronchite, ny grippe, ny sery dia lasa sarotra be mihitsy amin'ny fitsaboana na mitarika eo amin'ny fahafatesana azy. Akoatra izay dia mitombo koa ny riska amin'ny homamiadana. Miatrika fahasahiranana ny firenena amin'ny fahazoana refy sy fanaraha-maso ity aretina ity. Hita zany fa misy vondron'olona izay ahina mora fahatany tsimikaretina noho ny toetrany zareo sy ny zavatra ataony zany dia ao anatin'izany ny lehilahy manao firaisana araka ny lehilahy izay manana tahany fahatany tsimikaretina VIH 7.7 faingo enina isanjato, izany hoe ambony izany raha oharina amin'ny tany ao an'ny mpino amin'ny ankapobeny. Eo koa ny fahatena na ny mpampanofantena atsika dia izay manana taha eo amin'ny 5.enina isanjato. Dia ny farany ny olona mampiasa zava-mahadomely amin'ny alalantsika manana taha eo amin'ny 7.2 isanjato. Zareo zany efa fantatra fa mitondra ny tsimikaretina betsaka amin'izy ireo raha oharina amin'ny mponina amin'ny ankapobeny. Izany nefa tsy milaza hoe any amin'ireo ihany misy olona mitondra ny tsimikaretina satria amin'izao dia efa misy fikarohana ihany koa iarahana tamin'ny manampahaizana amin'ny tomanezaka rehetra sy ny lohan'ny SIDA dia misy an'izay atao hoe fanaovana kajikajy izay mode de transmission ny anarana. Afantarana zany aiza ny mety ho betsaka ny kahana VIH andrasana zany dia hita ny mode de transmission io fa raha manao fampitahana antsika tamin'ny paikady izay nitanterahana tamin'ny 13 amby 2010 ka hatramin'ny 17 amby 2010 napitahana amin'ilay paikady amin'ny 17 amby 2010 roa amby 20 amby 2010 dia hita fa misy ihany koa zany hoe ny mety hiakaran'ny olona mitondra ny tsimikaretina VIH any amin'ny atao hoe population passerelle na hoe vondron'olona zany izay mety mifandray amin'ireo vondron'olona mora hiparitahan'ny tsimikaretina ireo sy mifandray ihany koa amin'ny mponina amin'ny ankapobeny zany. Dia ao anisan'izany ny olona izay client NPS zao izitsika na hoe ny client ireo le mpampanofantena ireo zany. Mahery ny 30 taona taorian'ny nisehoany ny trangana SIDA voalohany. Fantatra ankehitriny fa tsy mahafaty ary afaka tsy mifindra intsony ilay aretina fa azo fehezina na dia mbola tsy mipoitra aza ny fitsaboana tanteraka azy. Amin'ny alalan'ny fanaovana fitsaboana antiretroviral na ARV, ny olona izay mitondra ny tsimikaretina VIH no ahafahany miaina ara-dalàna. Ireo olona ireo dia manana fanantenana sy fahatsarany fiainana. Fiainana mitovy amin'ny an'olon-kafa rehetra tsy mitondra ny otrikaretina mitovy taona aminy. Ny marary voan'ny SIDA dia manana fiainana mitovy amin'ny olona tsy mitondra ny tsimikaretina, saingy mora andairan'ny aretina maro isan-karazany toy ny homamiadana ohatra. Ny fahavitana fitiliana mialoha arak'izay tratra no ahafahana manantena
anana fiainana ara-dalàna. Betsaka ireo malagasy voatery miaina miaraka amin'io aretin'io saingy manaraka fitsaboana ary mirihary eny amin'ny fiarahamonina tsy misy ahina. Amin'izao fotoana efa mandroso ny siansa, efa mandroso ny fitsaboana, efa manana fanafody. Anisan'ny manana an'izany tsika eto Madagasikara, manana fanafody amin'ny maneran-tany zany izay ahafahana mampidina ambany dia ambany ny tsy mikaretina VIH ka tsy manindra intsony ilay olona. Eto zany azavaina tsara mihitsy izay hoe ny fandraisana tanana na ny fitsaboana ny tsy mikaretina VIH zany zao dia efa misy fanafody tena mahomby ny atao hoe ARV. Manana an'izany tsika eto Madagasikara ary maimay koa na fizarana an'io eny amin'ny tobim-pahasalamana rehetra dia fanafody raha ohatra ka hohanina araka ny tokony izy, hohanina manaraka tsara ny toromarika ny tsabo dia tsy ahitana soritra an'ilay tsy mikaretina intsony ao amin'ilay vatan'ilay olona ary tsy manimba intsony izy amin'izay fotoana. Na manao firaisana ranofo amin'ny olona ary izy tsy misy fiarovana dia tsy manimba izy. Na mite manana zaza izy ihany bevoka zany le ramatoa dia miteraka dia tsy manindra ao amin'ny le zanany koa. Fa ny toromarika anefa dia mila mihinana n'ilay fanafody tsy tapaka ary manaraka tsara ny toromarika amin'ny tsabo. Izay zany anisan'ny zavatra anankiray efa tena hoe inona moa izy ity fandrosoana lehibe ao anatin'ny fandraisana tanana sy mikaretina VIH. Izany hoe efa ohatran'ireny aretin'ny taiza ireny zany tsy mikaretina VIH zao ohatran'ny tosi-dra, ohatran'ny diabeta. Dikan'izany ny vehivavy zany tsy tokony hanana ahiahy fa afaka manana tetikasa, manana laminasa tsara amin'ny fiainana. Raha ohatra ka hoe nitondra tsy mikaretina izy mahazo ny fanafody io dia miaina ohatran'ny olona tsotra, afaka mananjanaka, afaka mieritreritra ny hoaviny rehetra ao anatin'izay atao hoe fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana izao. 3 taona lasa izay dia voan'ny VIH i Eric. Teo amin'ny 12 taonany tamin'izany dia tsy nanam-po izy fa ho afaka miaina fiainana ara-dalàna ankehitriny. Raha ohatrana manokana zao mbola kely depuis ma naissance dia efa fantatry ny ray aman-dreniko, efa fantatry ny havako ataony ahoana ary moa dia afijalena donc zany namaraka ny réalité amin'ny fiainako ny fianakaviako. Na dia tsy hita loatra ny endrika ivelany aza ny VIH sida, misy ihany ireo famantarana vitsivitsy tokony hataitra ny tsirairay andrisika azy hitsilo ny toe-batany. Rehefa mamely ny hery fiarovana ao amin'ny vatana ny tsy mikaretina VIH, izany hoe mamely ny sela fotsinin-dra, dia mena ny fahafahan'ny vatana manohatra ny aretina. Misy aretina hafa, aretina mpanararoatra, afaka mamely mora foana ny vatana ary ny vatana dia tsy manan-kery intsony azo tena. Ny olona marary ny sida matetika dia very lanja be dia be, ny sasany manary foana, ny sasany amin'ny valana mipiriritra saika tsy akijanona ary ny hafa dia ferena ny taovam-pananahana ny vavany. Nefa raha miatra amin'ny vatana ny iray na roa amin'ireo fambarana aretina ireo dia tsy tokony mieritreritra avy hatrany fa mitondra ny tsy mikaretina VIH sida. Misy tokoa aretina hafa mampiseho fambarana aretina tahaka ireo. Raha miahy ihany olona iray dia mila manantona dokotera baka natoro-hevitra. Tokana ihany nefa ny fomba ahazahoana antoka na ny findran'ny tsy mikaretina VIH sida ianao na tsia. Izany dia amin'ny alalan'ny fitiliana ny ranao amin'ny fomba manokana izay mampiseho raha misy anticorps miady amin'ny VIH sida ao amin'ny ra na tsia. Izany fitiliana izany dia atao eny amin'ny toeram-pizahana. Ny tsy mikaretina VIH rehefa miditra amin'ny vatan'ny olombelona anankiray dia mamotika an'ilay atao hoe hery fiarovana ao amin'ilay vatan'ny olombelona. Izany hoe mety misy olona anankiray zany mitondra ny tsy mikaretina VIH fa tsisy famantarana ivelana zany hamantarana azy. Eo zany aloha dia tsy misy. Fa kosa rehefa midina dia midina amin'ny atao hoe hery fiarovana ao amin'ilay olona dia fantatritsika misy aretina mitranga zany. Anisan'izany ireo aretina marobe atao hoe aretina mpanararoatra. Tuberculose zao anisan'izany, izany hoe rehefa marefy ianao dia mivoaka aminao ny tuberculose, izany hoe signe na tuberculose zany raha resaka symptôme no resaka azy, signe na aretina na tuberculose zany no hita aminao. Toy izany ihany koa ny resaka homamiadana. Fa zao kosa nefa
ny mpitsabo izay mijery ny marary any amin'ny tobim-pahasalamana dia efa mahafantatra hoe reto ny fambara izay mampieritreritra hoe sao dia mitondra ny tsimikaretina VIH ity oria ity. Maro tokoa ireo fanontaniana mahakasika ny mety ho fomba hifindràna ity aretina ity, manitikitika ny isan'ny maro. Ny tsimikaretina VIH dia miela amin'ny alalan'ny firaisana ranofo. Raha toa ka manana sakaiza maro ilay olona dia ampoizina kokoa ny hifindran'ny tsimikaretina satria ny sakaiza tsirairay dia loharano lehibe mampifindra ny tsimikaretina. Na dia manatsoaka ny filahiny alohan'ny hamoahany mifantsitsitra ny tsironaina aza ny lehilahy dia mety misy eo foana ny fifindran'ny tsimikaretina VIH sida. Raha manao firaisana amina olona vao marina fa mitondra ny tsimikaretina VIH ka tsy mampiasa kapoty ny olona salama iray dia tena ampoizina ny idiran'ny tsimikaretina VIH sida aminy. Atahorana ihany koa ny fifindran'ny tsimikaretina VIH sida rehefa manao firaisana any amin'ny lavabody na amin'ny vava. Kely dia kely kosa ny fahafahan'ny tsimikaretina VIH sida mifindra raha mifanakalo-rora mandritra ny fifanorohana fotsiny. Ny fampiasana ny zava-maranitra toy ny fitaovam-panindromana, ny antsy na hareza dia atahorana. Raha orin'ny fampiasana azy ireo dia misy raha tafajanona aminy ary raha ampiasaina avy hatrany anefa tsy nosasana na nodiovina tamin'ny fanafody izy ireo dia mety hamindra aretina samihafa ary isan'izany ny tsimikaretina VIH sida. Ny moka sy ny bibikely hafa kosa dia tsy afaka mamindra ny tsimikaretina VIH noho ny toetra sy ny firafitry ny tenany. Ny tsimikaretina VIH dia tsy afaka mivelona ao anatin'ny tenany moka satria tsy tontolo tiany izany. Dia fanampin'ilay teo izany hoe tsy fantatra izany ny olona anankiray hoe mitondra ny tsimikaretina VIH ratsy manao fitiliana. Ny fanaovana fitiliana rery ihany raha ohatra ka misy olona marary ka efa misy an'ilay fambara moa izany satria mety efa osa dia osa izy mety efa eraka be izy dia mazava ho azy inona moa izy ity ilaina ny anaovana fitiliana mba hahafantarana hoe sao dia mitondra ny tsimikaretina VIH izy na tsy satria mety ilay fitsaboana an'ilay VIH ny ARV no asitrana azy fa tsy ny inona moa izy ity fa sao dia adino izany fa sao dia tsy hita ny fitsaboana an'ilay VIH. Ny olona koa nefa mety tsy misy fambara ihany koa amin'izay fotoana dia tsisy afa-tsy ny fanaovana fitiliana ihany dia izay no efa anentanana sahady ny tsika eto Madagasikara izany izay mbola ambany dia ambany ny atao hoe tarehimarika antsika amin'ny olona izay nanao fitiliana entanana izany tsika hoe mba hanararaoatra rehefa misy an'ireny fanaovana fitiliana ireny. Raha ohatra misy zavatra mampiahiahy koa dia hanantona ny toeram-pitsaboana. Maro ireo vehivavy mitondra ny tsimikaretina VIH sida no verevitra amin'ny fitohizan-taranaka. Ny vehivavy vao marina fa mitondra ny tsimikaretina VIH sida dia mety mananjanaka toy ny vehivavy rehetra ihany. Na izany aza dia tsara ny mampatsiahy fa be kokoa ny fahafahan'ny tsimikaretina mifindra amin'ilay zaza. Ny zaza ao amin'ny trano zaza dia mivelona amin'ny ranony reniny. Raha mitondra ny tsimikaretina VIH sida ny reniny dia mety hifindran'ny tsimikaretina koa ny zaza. Na izany aza tsy ny zaza teraky ny vehivavy vao marina fa mitondra ny tsimikaretina VIH sida rehetra akory no mitondra ny tsimikaretina. Ny hifindranana tsy amin'ilay zaza dia miankina amin'ny habetsaky ny tsimikaretina ao amin'ny ran'ilay reny sy miankina amin'ny zavatra maro hafa koa. Ny fikarohana dia maneho fa ny 570 isanjato ny zaza teraky ny vehivavy vao marina fa mitondra ny tsimikaretina VIH dia tsy hifindran'ny ny tsimikaretina. Na izany atsany misy koa ny vehivavy bevoka ihany koa izay mitondra ny tsimikaretina dia efa mahazo an'izay ilay fanafody ARV izay mba tsy hifindrany ilay tsimikaretina VIH amin'ny zaza ao am-boka izany dia misy 470 ry zareo ireo tamin'ny volana Jona 2024 izany fa mbola manomana moa izany miaraka amin'ny tompon'andraikitra tao amin'ny ministera fahasalamana ny tarehimarika mahakasika ny hoe ny zava-bita rehetra tamin'ny 2024 iny juste manambatra izany an'izay tarehimarika izay dia hitantsika eo fivoaran'izay tarehimarika izay. Na dia nena kely ny isan'ny voan'ny VIH isa-taona tao anatin'izay taona vitsy lasa izay dia ny tombo kosa ny hitrangana fanavakavahana sy fanilikiliana miatra amin'izy ireo. Ny zavatra anankiray tsy maintsy resahana ihany koa moa tsy hanaovana fanentanana dia hoe amin'izao fotoana izany eto amintsika vitsy ny olona mitondra ny tsimikaretina. Manana fieritreretana izany tsika hoe olombitsy ihany no voan'izany
dia lasa ohatrany misy endrikana fanilinkiliana sy fanavaka vany zany ny dikany hoe somary hazavay kely angamba le izy le hoe fanavaka vana dia raha mahafantatra zany ianao hoe misy olona anankiray misy misy zavatra tsy mampitovy azy amin'ny olona rehetra dia iny no resahanao dia lasa mandratra an'ilay olona iny zay le fanavaka vana ohatra ny olona mitondra ny tsimikaretana dia tokony atao ohatran'izao zay zany dia lasa manavaka zany tsika amin'izay fotoana eo koa nefa misy koa ny fanilinkiliana mety avy amin'ny tahotra mety avy amin'ny hoe tsy fahalalana mety avy amin'ny hoe inona ohatra izy ity tsy fahafantarana dia manavakavaka tsika ohatra na manilikiliky eo amin'ilay manilikiliky ohatrany hoe filaza azy amin'ny teny gasy ihany koa dia hoe manao anjorobala zany hoe misy olona ohatra tokony ahazo zo anankiray dia tsy amenany izy noho ny toetra noho ny zavatra mahazo azy dia izay zavatra zay lasa mahatonga n'ilay tsimikaretina VIH tsy resahany eo amin'ny fiarahamonina rehefa tsy resahany amin'ny fiarahamonina ilay izy satria lasa ohatrany hoe zavatra tahorana zavatra mamenatra zavatra mamoa fady dia tsy resahana fa zay zany le manentana mihitsy atao amin'ny association rehetra tokony ho resahana izy io satria le olona mitondra ny tsimikaretina lasa miafina dia lasa tsy mahazo amin'ilay fiarovana reo ataontsika hoe vondron'olona zay ahina ao moram-pahatany tsimikaretina na le population clé zay voalaza tery aloha ihany koa ireo vondron'olona marefy indrindra ireo lehilahy manao firaisana amin'ny lehilahy no tena iaran'ny fanilinkiliana sy fanavakavahana mbola sarotra amin'ny malagasy ny manaiky izany eo amin'ny fiarahamonina eny amin'ny tobim-pahasalamana no tena ahitana taratra izany faran'izy ireo voaraisina na indraindray aza tsy manaiky mandray azy ireo ny mpitsabo misy amin'izy ireo anefa no mijoro amin'izay fiarahany amin'ny mitovy fananahana amin'izay ary miady hatrany amin'izay mety ho fanilinkiliana sy fanavakavahana mety miatraminy mazoto hatrany manantona toeram-pitsaboana manao fitiliana momba ny VIH ary maka torohevitra amin'ny fiarovan-tena aiky ny population clé dia mitovy zo amin'ny olona rehetrarehetra ihany manana zotro rehetrarehetra ihany izahay ireo na ohatra kosa fondron'olona izahay marefo amin'ny tsimikaretina anisa zany kanefa dia mampalahelo fa Madagasikara dia tena mijaly ireo vondron'olona ireo satria tratra loatra getsana loatra amin'ny resaka fanilinkiliana sy fanavakavahana raha ohatra fotsiny tsy resaka ohatra ny olona anankiray membre anankiray ao aminay izay travesti transgenre izy kanefa manao travailleur de sexe dia raha ohatra izy zareo ireny ohatra ka mandeha amin'ny alina amin'ny transgenre anazy amin'ny travesti anazy zay dia lehilahy izy ireo fa manao pozina vehivavy manao fiakanjo ary efa manatsena mihitsy hoe vehivavy izy ireo amin'ny alina ka mandeha manao professionnalisme du sexe any ivelany ihany dia savain'ireo polisy zareo na savain'ireo izay olona rehetra amin'ny eta afaka misava zareo ka jerena kanefa ny certificat ny carte d'identité nationale an'izy ireo fa lehilahy sarina lehilahy ao anatiny dia lazay zareo fa manao misy fomba fiteny zareo anazy ao anatin'ny lalàna hoe tsy mety zany hoe ianao vehivavy nefa ny karapanodinao lehilahy dia ao anisan'izay no anaovan'ireo polisy arrestation zareo hoe tsy mety zao ataonareo zao fa ndaonareo mihidy misy koa be da be misy blessure zareo mivoaka avy any amina violence zany ary anisany izahay mandeha manao intervention an'izy ireny satria hita zany fa zavatra tsy mety zany zavatra fa tsy mifanaraka amin'ny droitnay zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna kanefa dia ohatrany hoe eritreretin'ny zareo fotsiny atao zany zavatra izany ao anatin'izay koa izahay raha ohatra ka mandeha amin'ireny CSB2 na mandeha amin'ireny hôpitaly ireny dia ohatrany hoe ataon'izareo fomba ohatrany hoe zavatra imehezan'olona sy zavatra ohatr'izany kanefa izahay dia mitady fitsaboana ohatrany olona rehetrarehetra mitovy amin'ny olona rehetrarehetra izahay dia any anatin'ireny koa izay kanefa dia ataon'izareo na ny andro farany voariasan'izareo na zareo indray miteny hoe tsisy dokotera atao amin'ity centre de santé ity dia anisan'ny mijaly zany izahay
raha eto Madagasikara manokana ny resahana azy jingely. Ny lalàna laharana 5 tsipika aotra 7 no mamaritra ny zony ireo mitondra ny tsimikaretina VIH sy ny fiadiana amin'izany tsimikaretina izany eto Madagasikara. Na dia hita fa misy fahambangana sy manjavozavo azy izany lalàna izany, voafaritra mazava ao fa mananjo ireo olona voan'ny sida ary voarara ny fanilikiliana sy fanavakavahana azy ireo. Mananjo hanambady sy teraka izy, mananjo hianatra ary tsy tokony horoasina an-tsekoly na ny amin'ny toeram-piasany noho ny fitondrany aretina. Ny olona mitondra ny tsimikaretina VIH sida dia olona marary toy ny marary rehetra ihany, afa-tsy hoe mila fampiononana bebe kokoa noho ny hafa izy satria tsy misy fanafana ny aretina mahazo azy. Dingana tokana ihany no ahafahana mahalala ny toe-batana dia amin'ny alalan'ny fitiliana, entanina ny tsirairay mba hazotanao izany, hitsinjo ny fahasalamany ary hanampy amin'ny ady amin'ny VIH sida. J'encourage la population à se dépister. Entanina ny tsirairay hitsinjo ny fahasalamany sy azoto anantana toeram-pitsaboana, ahazoana torohevitra amin'ny fiarovan-tena sy ny fahasalamana, ahafahana mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Santé pour pouvoir continuer au développement de notre pays. Adidiny tsirairay ny fiadiana amin'ny tsimikaretina VIH, fa tsy ho an'ireo izay voa na ho an'ireo vondron'olona marefitra ihany. Le sida c'est une lutte de longue haleine. Ady mafy sy maharitra ny ady amin'ny sida ary tsy ho tapitra izany raha tsy foana tanteraka io arety mandozy io. Ilaina ny fitandremana sy ny fampahafantarana ny be sy ny maro ahafahany tsirairay mandray andraikitra amin'izany ady izany. Mandray anjara betsaka amin'ny ady amin'ny sida ireo fikambanana. Ny 300 ny ezaka vita dia avy amin'izy ireo avokoa raha ny eto Madagasikara manokana. Ces organisations communautaires, et il y en a à Madagascar. Noho ny fianaky ny valanaretina VIH sida dia heverina ho toy ny olana iraisam-pirenena izy io ankehitriny. Anisan'ny fanamby lehibe hatrehin'ny fampandrosoana sy ny fampivoarana ny fahari-piainan'ny mpiara-monina io valanaretina io. Ankoatra ny fijaliana terany amin'ny tsirairay sy ny fianakaviany dia manimba tanteraka ny lamba anam-piariana sy ny fampandrosoana sosialy ny valanaretina mba ho fanajana ny izon'olombelona sy ny asin'ireo olona mitondra ny tsimikaretina VIH na voan'ny sida dia tokony tsy hisy ny fanavakavahana azy ireo na dia ay fotsiny azy izany fitondrana ny tsimikaretina izany. Sakany eo amin'ny ezaka enti-misoroka ny VIH sida ny fanavakavahana sy ny fanalam-baraky ireo sokajin'olona ireo. Hatramin'izao eran-tany dia tsy misy fanafana ny tsimikaretina VIH sida na dia efa manao izay ho afany azy ireo mpikaroka mba hahita na dia fanafody iray azy. Misy kosa anefa fanafody sasany afaka manasitrana ny fambarana aretin'ny sida. Ny any azo atao dia ny miaro ny tena mba tsy hifindra ny ity aretina ity. Mitoy ny ady sy ny fisorohana ny VIH sida ho an'i Madagasikara ary tsy mikely soroka ny tompona andraikitra ara-pahasalamana, manoro hevitra, manentana, manao fitiliana ary manome fitsaboana. Tapitra ny fandaharana, ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao atao ny mamerina mijery ny alalino ao amin'ny tv.cool.mg na manao ny hevitrao ao amin'ny page Facebook ny Cool. Veloma tompoko.